Vahaony oloko, vahaony oloko. Andraisanao toroteny mahery vaitra, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko. Nandefandefety izy mba izy maniry mba ho ampiasain'Andriamanitra. Za resy lahatra tsy pasteur Ertina ihany no ampiasain'Andriamanitra. Isy lehilahy sy vehivavy eto nambola tsy mpanao délivrance ary ianao fa manaiky ianao androany dia vonona ny ampiasanao Andriamanitra aritanao Andriamanitra. Raha mety aminao zany asandrato ny tananao avy ireny zao Jesosy ahy. Jesosy ahy. Apesao ahy. Apesao ahy. Mba hamonjy ny fianakaviako. Mba hamonjy ny fianakaviako. Hamonjy ny manodidina ahy. Hamonjy ny manodidina. Hamonjy ny ankohonako. Hamonjy ny ankohonako. Amin'ny alalako. Amin'ny alalako. Ny hamonjena ny fianakaviako rehetra. Hamonjena ny fianakaviako. Amin'ny alalako. Amin'ny alalako. No hamonjena ny havako rehetra. No hamonjena ny havako rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny alalako. Amin'ny alalako. Ny hamonjena ny manodidina ahy. No hamonjena ny manodidina ahy. Apesao a Jesosy. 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 Amen. Amen. Nisy na samy hafa amin'ny Petera sy John. Maninona ny tsy Petera no nisehon'i Jesosy ka nampitondrana an'ity hafatry ity? Maninona ny tsy Petera nefa Petera no akakaiky an Jesosy, nefa Petera no tena le sasa le nigagan Jesosy mihitsy hoe ianao ny Petera ary eto amin'ity vato lampy ity nanorenako ny fiangonako. Fa maninona rehefa nanoratra ny apokalipsia Andriamanitra nanome ny boky ny apokalipsia, maninona ny tsy Petera fa i John misy antony ry havany. Satria rehefa mandinika ny tantara amin'ny Petera ianao, Petera dia be fihetseham-po. Teneniny eo aniranao, Petera be fihetseham-po e. Petera be fihetseham-po. Be fihetseham-po Petera. Ary Petera le anisan'ny manao voady sy tanteraky reny. Nafanafana fo fotsiny. Le mafanafana fo. Manao voady. Manao voady. Manao voady. Kanefa voady maninona? Fihetseham-po. Tsy tanteraka. Voady fihetseham-po. Rehefa mijery ny tantara amin'ny Petera ianao, rehefa nombohana tamin'ny hazo fijaliana Jesosy. Rehefa mijery an'ity tantara ity tsika eto amin'ity le Matthieu toko fa 9 ity, 2:20, jerenareo nge eo amin'ny 2:20. Matthieu toko fa 9 2:20. Hatramin'izany no vao natoron'i Jesosy ny mpianany fa tsy maintsy akany a Jerosalema izy ka ampijaliany ny loholona sy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanorandalàna dia hovonoana ary atsangana amin'ny andro fahatelo. Nambarany Jesosy tamin'ny apôstôly fa ho any a Jerosalema ary zalahy dia ho ampijaliany ny loholona any aho, ho ampijaliany ny mpisorona sy ny mpanorandalàna any aho, dia hovonoandry zareo ary zalahy, hovonoandreo olo reo amin'ny hazo fijaliana dia ho faty aho i Jesosy. Nambarany Jesosy mazava tamin'ny apôstôly. Ary rehefa maty aho i Jesosy dia hitsangana amin'ny andro fahatelo. Ataovy aleluia. Aleluia. Inona no nataon'ny Petera? Petera le mafanafana fo eny. Eo amin'ny 2:20. Ary Petera nanohana azy hitanila kely. Anina ho ni? Hitanila kely. Ka ny teny mafiasana atria aminao zany Jesosy a. Tsy ho aminao tokoa zany. Nkitiany kely Jesosy. Ahoana tsara? Hovonoany zalahy ianao. Dia hodaroany zalahy. Dia hombony amin'ny hazo fijaliana. Jesosy aviana ianao.
sanatria aminao zany tsisy an'izany tsy possible zany zay eto hiaro anao ary raha vao misy mikitikitika anao eo ataony mamay po fihetsepo petera de be fihetsepo ary rehefa niteneniny Jesosy ary izy teneniny Jesosy izy rehefa omboana amin'ny hazo fijaliana Jesosy nareo rehetrarehetra ho Jesosy de andao andro any alina ilozanareo irery andositrinareo fa hoana ny tenin'ny Petera matsan'i Jesosy sanatry zany Jesosy na andao anao daholo ary reo apôstôly 12 nareo za ozy izy Petera ninony za tsy ala aminao na de amozako ny aiko ary za tsy ala aminao ataovy aleloia mafy zany alleluia ahoana ny tenin'ny Jesosy taminy raha tsy mbola misy akomany eny raha maraina ozy izy de maninony anda intelo ianao anda impiry nanda Petera sa tsy nanda nanda sa tsy nanda vavany fotsiny ozy izy pasteur famezateo inona zany le zavatra ny teneny teo fihetsepo firifiry ny mpino manao an'izany atolotro anao Jesosy ny tenako rehetra anao Jesosy ny fokotry zay rehetra momba izy nefa nanao zany vavaky zany izy ho anefa nanao fa ohatrany to anao a Jesosy io zay rehetra momba e foky anao ny tenako sy ny fiainako ray manontolo e vavaka fihetsepo rehefa tena raikitra nefa ny raikitra za ndray tsy manaky an'izany za manana ny lohako tsy malalanga zay tiako any io nefa rehefa mivavaka ao am-piangonana anao a Jesosy tsy nisitrapoky tsony ny ataovany inao tsy nisitrapoky tsony ny atao fany anao Jesosy anao ae omeko anao ny fiainako rehetra omeko anao ny androko rehetra ny androko rehetra tia tompo anao zay rehetrarehetra momba vavaka inona ny anaran'izany fihetsepo rehefa tena jerena nefa ny fiainanao zay tianao ihany ny ataonao zay mahafinaritra anao ihany mahafinaritra anao ary be da be aza ny zavatra mampalahelo an'Andriamanitra no ataonao firifiry aminareo reo nefa vita batisa za Jesosy tsy hiverin-dalana na oran'andro na ho avandro na ho mainandro na tsisy frais a Jesosy anivona aloha amin'ny batisa milotsaka daholo ny ranomaso ny ranonivy ny ranon'orona mirotsaka daholo tompo anomponawa tsy hiverin-dalana nizanizanenjika misy fotoana enjehan'ny vady enjehan'ny fianakaviany tsisy frais avy ny orana tsy tena fanapahan-kevitra fa inona fihetsepo maro aminareo ireo ny tratran'izany problème izany anaraka anao a Jesosy naizanaiza lehanao tsy hiverin-dalana zany tsy ho kivy zany na tsisy sakafo ary ninninna olana avy eo anefa hitan'i Jesosy zavatra kely tsisy dikany ny any sasany vody ondry diny de tsy andehanana hivavaka ino mahatonga anao tsy andeha hivavaka sabotsy voady tsy tanteraka ny any sasany vao avyavy ny heriky de efa mijanona ao an-trano ny any sasany vao tsy manana frais hitanareo zany ny mahatonga an'i Jesosy
tsy nanome fatokisana amin'ny Petera. I Petera dia be fihetsepo. Rehefa mijery ny tantaran'ny Jaona anie tsika andao vakitsika atao ny tantaran'ny Jaona atao amin'ny boky ny filazantsaran'ny Jaona. Rehefa nomboana tamin'ny hazo fijaliana Jesosy kaloany atao amin'ny Jaona toko 7:20. Andininy 5:20 vakiko eno tsara. Ary ny janona teo akaiky ny hazo fijaliana ny reniny. Ny janona teo akaiky ny hazo fijaliana Jesosy ny reniny sy ny ravavin-dreniny Maria vadin'ny Clopa sy Maria Magdalene. Ary no nitany Jesosy ny reniny sy ilay mpianatra tiany. Sy ilay mpianatra maninao ni? Tiany. Ny janona teo. Io mpianatra tiany io dia tsy izy akory fa i Jaona. I Jaona. Averiko indray mandeha 9:20. Ary no nitany Jesosy ny reniny sy ilay mpianatra tiany ny janona teo dia hoy izy tamin'ny reniny, raha vehivavy indro ny zanakao. Ary koa izy tamin'ilay mpianatra, indro ny reninao. Ary tamin'izany ora izany dia noraisiny ilay mpianatra ho any aminy izy. Alleluia. I Jaona rehefa nanoratra ny ty boky ity, filazantsara ny Jaona ity dia tsy niteneniny hoe i Jaona, fa hozy izy hoe ilay mpianatra tiany Jesosy. Vakitsika ena atao amin'ny Jaona toko 2:20. Jaona toko 2:20. Andininy 20 manao hoe, ary nitodika Petera ka nahita ny mpianatra izay tiany Jesosy. Mpianatra izay maninao ni? Mpianatra tiany Jesosy. Manaraka. Jesosy manaraka. Dia ilay miankina teo amin'ny tratrany tamin'ny fisakafoana ka nanao hoe, Tompoko, iza no amadika anao? Koa rehefa nahita azy Petera dia hoy izy, Tompoko, inona ny amin'io lehilahy ity? Hoy Jesosy taminy, raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko, ahoanao inona zany fa ianao manaraha. Alleluia. Alleluia. I Jaona dia ambaran'ny Baiboly fa ilay mpianatra tiany Jesosy. Inona ny sekrean'ny Jaona? Rehefa mamakytsika eto amin'ny Jaona toko 7:20, rehefa nomboana teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia nisy olona vitsivitsy teo. Dia tsy izy akory fa averiko vakiny ilay 5:20. Ary ny janona teo akaiky ny hazo fijaliana Jesosy ny reniny. Iza ny olona voalohany teo? Ny reniny. Dia ny faharoa ny ravaviny reniny. Iza hoe? Ravaviny reniny. Maria vadin'ny Clopa hitany Jesosy sy Maria Magdalene. Ary Maria Magdalene vehivavy anankitelo ny teo. Andininy 20. Ary no nitany Jesosy ny reniny sy ilay mpianatra tiany ny janona teo, ary niaraka tamin'ilay mpianatra tiany. Tsy izy akory mpianatra tiany io fa i Jaona. Ataovy alleluia zary. Alleluia. Vehivavy anankitelo ny teo. Dia iza ny fahaefatra farany? Jaona. Tsy teo Petera. Petera lay niteny hoe, anaraka anao aho. Na dia mozako ny aiko ary, na dia hiara-maty aminao ary tsy ala aminao, hiaraka aminao foana Jesosy aho. Nandany Jesosy impiry? Intelo. Tazana sa tsy tazana? Tsy zay nalehany. Tsy tazay nalehany. Fihetseham-po. Teneniny eo anelanao fihetseham-po e. Fihetseham-po. I Jaona ndray nafinaritra dia zao. Tsy nanao voady Jaona. Tsy niteny. Tsy niteny Jaona, fa izao nafinaritra. Nanaraka moramora an Jesosy teny foana izy. Alleluia. Ateo apototry ny hazo fijaliana. Ataovy Alleluia. alleluia mafisa. Alleluia. Izany nahatonga ny hoe ianonareo tsara. Izany nahatonga ny hoe rehefa nomeny boky ny Apokalipsy Jesosy dia tsy Petera no nomeny azy fa izy Jaona Jaona. Satria Jaona dia izao lehilahy mahatoky.
Haleluya. Lehilahy tsy nanao voady fa saingy zao tsy niala tamin'i Jesosy na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra. Haleluya. Teo anilan'i Jesosy teo foana izy. Izany na tonga ny hoe rehefa nifidy olona Jesosy omena ny apokalipsy dia tsy ny olona rehetrarehetra akory. Fatany tsara fa teo Petera, fa fatany Jesosy ihany koa fa Petera dia lehilahy tsy lehilahy amin'ny fanapahan-kevitra fa lehilahy amin'ny fihetsem-po. Rahalahy sy anabavy malala, tandremo rehefa manao voady. Tandremo rehefa manao voady. Dinio tsara ny fanoloran-tena. Tena vonina ny hanompo an'Andriamanitra ve ianao? Sa ve? Zany manko indraindray ry havana misy e. Rehefa nitahin'ny tompo ianao ka nahazo valim-bavaka. Rehefa nitahin'ny tompo ka nahazo valim-bavaka dia entiny fihetsem-po. Anaraka anao a Jesosy eo. Anompo anao ahy e. Tena zao zao e. Tsy ala amina. Alleluia, alleluia, alleluia Jesosy ah. Amainina Jesosy anaraka anao ahy. Avy eo anefa rehefa mandalo ady. Mandalo olana. Mandalo azo fijaliana. Io fa mangatsitsika. Tadidio ry havana. Ao anatin'ny fiangonana misy ady foana. Tenenao zay ny eo anilanao. Ao anatin'ny fiangonana misy ady foana. Ao anaty fiangonana misy ady foana. Na izany na izany. Alleluia. Imbedabia nahita mpivavaka. Imbedabia nahita mpivavaka. Raha vao tsy araky ny eritrereto ny toroteny am-piangonana dia iny izy fa tsy mivavaka intsony. Raha vao misy olona manafitoana azy ao am-piangonana, imbetsaka nefa nahita an'izany, za tsy hivavaka intsony. Indrindrandrindra ao amin'ny 3 frères ao. Ao amin'ny 3 frères ao moa ediavana ny seza. Ediavana ny seza ao. Amin'ny enina maraina efa misy mamandrika daholo ny seza rehetrarehetra. Efa misy réservation. Tonga avy ary ny olona sasany dia mora tezitra. Aleko tsy mivavaka. Tonga eto amin'ny valy efa fiain'olona daholo ny seza. Zany seza ve ny ampiverin-dalana anao? Olona manao réservation na seza ve ny anafitohana anao? Zany manaraka an Jesosy zany raha lasana bavy ah. Niza anafitohana azy. Vao maika izy mandroso. Vao maika izy miazakazaka. Amen, amen. Fa tsy etiny fihetsem-po. Misy olona tonga dia mibata poketra. Tesa dia andeha ho aiza ary ianao raha tesa ho aiza. Ny olona nanafitohana anao dia Andriamanitra ny elanao. Ato am-piangonana misy manafitohana foana. Misy vehivavy ao ifosanao. Mifosanao. Malala ny fiainanao izy. Dia tantarainy etsy seroa ny fiainanao avy eo. Tantarainy etsy seroa dia ianao ny fosainy. Iverin-dalana ianao sa androso. Iverin-dalana ianao sa androso. Androso manomboka androany. I Petera dia zao. Le manao voady fa rehefa mafy ny ady miala. Imbetsaka nefa nahita olona voady. Anaraka anao a Jesosy ninona zava-misy fa rehefa voatifitra ao anaty toroteny izy. Voatifitra indrindrandrindra ty amintsika fiangonana vitsivitsy pino aty. Indraindray ianao nytofirin'ny toroteny ao. Dia iny fa iverin-dalana. Za foana nytofirin'ny pasterato. Aleko tsy mivavaka intsony. Ny tena mpanaradian'i Jesosy. Ary nandray fanapahan-kevitra anaradian'i Jesosy. Na ianao foana raha nytofirina atao am-piangonana dia mbola mijoro ianao. Ary tsy miverin-dalana zany ianao. Mahazaka ianao ataovy. Alleluia. Alleluia. Izany olona nandray fanapahan-kevitra amin'i Jesosy zany ry havana. Tsy miankina amin'izay olona mitoroteny ao ah. Zay efa nahita olona. Raha vao tsy pastera ray ihany na mitoroteny dia tsy tonga hivavaka. Raha vao tsy ray ihany na mitoroteny dia tsy hivavaka. Ihanina ihany mahafinaritra ny toroteny. Ory Petera. Manary ny sariboninaitra ao ianao. Tokony ianao nomen'Andriamanitra fahasoavana. Nafindran'Andriamanitra any amin'ny Jaune. Lasan'ny Jaune. Satria tsotra le antony mandeha amina fihetsem-po. Raha vao tsy hanina no mitoroteny. Raha vao tsy hanina ny ao. Tsy mahazoazo aina. Raha latsena bavy niza mitoroteny eto. Niza mitoroteny eto. Jesosy foana
Jesosy foana ny eto amin'ny toerana. Amen mafy zany. Amen. Ny olona tena ho any an-danitra, ny olona tena ho any an-danitra dia tsy miankina amin'izay pastera mitory-teny ao, Zany mihitsy. tsy miankina amin'izay pastera mitory-teny ao. Ny olona tena ho any an-danitra dia Jesosy no hitany ao am-piangonana, Zany. fa tsy pastera no hitany ao am-piangonana. Amen. Amen. Ataovy aleluia. Imbetsaka tompoko mahita mpivavaka. Raha vao tsy ilay pastera eritrereto mitory-teny ao, vao vita ny tory-teny dia manino izy? Teneny mafy hainareo le clény, teneny mafy. Teneny mafy farany. Zay tenenao zay ny eo anilanao. Rehefa tsy ilay pastera eritreretany dia vao vita ny tory-teny ao dia lasa izy moto hoe. Zany mihitsy. Iza ny anaran'ireny olo ireny? I-Petera vavy ireny le mivadika ireny, le mora mivadika ireny. Petera lahy ireny. Ireny le tsy mbo manana fanapahan-kevitra fa inona? Fihetsem-po. Tsy azo ametrahana Tsy fitokisana. azo ametrahana fitokisana. Eo izy any mirehadrehatra tsara ao anatin'ilay fitareny. Fa vao hitany hoe iny le pastera ny tory-teny dia le endriky pastera no hitany faty Jesosy. Ny olona nanolo tena ho an'i Jesosy zany, niza mitory-teny ao, Jesosy foana ny tedaviny ao, Jesosy foana ny tedaviny ao, Jesosy foana ny tedaviny ao. Raha resy lahatra ianao manao amen mafy relatsany va. Amen, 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 amen. Namotsitra fahasoava amin'ny Petera. Tokony Petera no nomenany bokin'ny Apokalipsy. Fa fantatry Jesosy loatra e, fa io Petera io tsy azo antoka io. Olony fihetsem-po io fa tsy olony fanapahan-kevitra. I John na dia tsy niteny an'i Jesosy hoe tsy ala aminao ary aho. Niala izy sa tsy niala? Teo apototry ny azo fijalian'i Jesosy hatramin'ny farany izy. Any ka rehefa nomeny fanambarana Jesosy ny bokin'ny Apokalipsy dia izao ny fantany, misy lehilahy azo antoka ao. Raha lahy anabavy aho, engany mba ho matoky ianao eo anatren'Andriamanitra. Zangy miteny aminao hoe misy zavatra tian'Andriamanitra ho atao aminao hoe. Amen. Misy fahasoavana tiany ampidinina ao aminao hoe. Misaotra Jesosy. Misy fitahina tiany omena anao Misaotra hoe. Jesosy. Amen. Tian'Andriamanitra omena anao fa tsy omena amin'ny Petera. Amen. Mafleteka, mafleteka. Misy zavatra tian'Andriamanitra omena anao fa tsy omena amin'ny Petera. Mila mahatoky ianao. Aoka toky hatramin'ny fahafatesany ianao izy voalaza Baiboly teo. Zany tompoko ny olona mandray fanapahan-kevitra. Tsy hiverin-dalana ninninina, tsy miemotra ninninina. Zany ny ansioko rehatoroko anareo relasina bavy. Itsika rehefa nandray fanapahan-kevitra zay fa hanompon'ny tompo dia tsy mijerina inona na inona mihitsy. Tsy mora ngeriavana zany andeha ho any Frantsa zany ianao. Ary ny olona itorianao teny ihany vazaha tsy miraran'Andriamanitra. Ny any finoko dia zao, niaraka amiko io Jesosy koa. Amen. Efa niaraka tamiko hatramin'izay dia mbola hiaraka amiko raha lasa Asina orakoraka. Aleluia. za resy lahatra e, izy vazaha marobe hovonjen'Andriamanitra any amin'ny fomba mahagaga. Vazaha marobe amanjatony amina rivony amanalany. Aleluia. Aleluia. Tsika tsy mireharehana zany. Mety beda be mipastera efa nakany, beda be mpitory-teny efa nakany, fa niala mainy. Minono zao lazaiko zao, tsika tsy miala mainy zany. Amen. Izy fa nahan'olona maro hovonjen'Andriamanitra any. Misaotra Jesosy. Tovy amainina mahafiraritsy lahatra farany. Amen. Tsotra le antony. Itsika tsy Petera. Teneny ny oniranao tsika tsy Petera hoe. Tsy Petertsika. Aleluia. Aleluia. Ny ataoko hitan'i Jesosy hatramin'ny farany. Rehefa nandray fanapahan-kevitra zay aho, dia mandray fanapahan-kevitra hatramin'ny farany. Amen. Aleluia. Aleluia. Za raha lasina bavy mampahery anareo tonga eto. Rehefa nandray fanapahan-kevitra ianao nombon'ny tompo, aza mijery n'iza
aza miandry an'izaniza, aza matikena maso an'izaniza, Amen. aza matahotra an'izaniza. Rehefa vonona iroso ianao, andao iroso hatramin'ny farany ralatsana ba. Amen. Ao ambadiky ny firosonao, ahitany voninahitr'Andriamanitra ianao. Amen. Aza misalasala, rehefa iroso de miroso. Aza mijanona eo ampovoan-drano, fa raha vao mijanona eo ampovoan-drano ianao ny tafiditra tsy maintsy misy. Ary raha vao mijery ny tafiditra ianao tsy maintsy miletika. Petera zany tena lehilahy mivadibadika ihany io Petera io. Izy teny ampovoan-drano, teo ambony lakana, nahita an Jesosy tery apitra. Ahoana ny teniny tamin'i Jesosy? Raha ianao ary io Jesosy dia asaivo, Manatona anao ary. asaivo makany aminao ary aho. Ahoana ny teny Jesosy taminy? Makanesa ary aty. Nandeha izy sa tsy nandeha? Nandeha. Fa teny ampovoany izy naninona? Letika. Mivadika amin'izay raha namana. Io raha Petera mivadibadika io a. Tsy azo ametiana fitoko isa. Ary maro aminareo reo ny Petera. Mivadibadika eny mora, mivadibadika kely eny. Androandro lasaina bavy. Raha Petera ianao hatramin'izay, ho avadika Jaune ianao manomboka androandro. Amen. Ataovy amainina zany. Amen. Ho lehilahy mahatoky, ho vehivavy mahatoky ianao. Na inona na inona zavatra misy, ho mahatoky ianao. Alleluia. Alléluia. Tianio ny fanomponao ny tompo. So dia mandeha amin'ny fihetsepo. Nafinaritra le efa nitantaraiko teto indray andro. Tantaran'le vehivavy anankiray zay. Nandalo fanenjehana ny fiangonana. Tonga tao anatin'ny fiangonana miaramila maromaro. Miaraka amin'ny basy. Miaraka amin'ny basy. Dia ozy izy ireo miaramila ireo. Zay tsy te ho faty mivoa. Zay tsy te ho faty mivoa. Dia tsisy niala le olona. Zay ozy izy le olona tsy alato. Nampitombony le miaramila ny fandrahonana. Mandra-panisaka folo. Zay tsy te ho faty mivoa. Nanomboka nisy mivoaka moramora. Nanomboka mivoaka moramora. Nanomboka nisy mivoaka moramora. Reo mbola nisy tavela ihany. Teo eo amin'ny anankifolo teo. Napoka miaramila le basy. Nataony tifo-danitra. Mipoka. Zay vonona ho faty sisa no mijanona eo izy. Niala daholo ankiray tavela. Ramatoa anankiray sisa tavela. Alléluia. Ramatoa anankiray sisa tavela dia zao ny tenin'le miaramila avy eo. Misy mirondrona kely ndreo le feo. Zao ny tenin'le miaramila avy eo. Ianao rery ny tena mpivavaka amin'ireny olona ireny. Ataovy alleluia mafy zany. Alléluia. Ianao rery ny tena mpivavaka. Ramatoa ray reky sisa ny tavela tao. Sisan'izay reny ozy izy mpiatsara vela ty. Raha lasaina bavy. Ny fanenjehana tsy maintsy misy. Ny ady tsy maintsy misy. Ny olana atao am-piangonana tsy maintsy misy. Fa ny olona tena nanolo tena dia zao. Tsy mivadika na ino kidona na ino kiatra. Amen. Tany amin'ny firenena komunista. Efa fiteniko eto foana ty tantarany ty ranabavy ty. Tany amin'ny firenena komunista dia zao. Rarana ny fivavahana kristianina. Rarana ny olona tsy hivavaka. Dia nanendry général anankiray mpitondra fanjakana. Io général io ny tena mpanenjika mpivavaka rehetra. Nenjehana mpivavaka rehetra rehetra. Izao anefa nafinaritra. Ny vadin'io général io no tena vehivavy mafana fo koa amin'ny fanompona ny tompo. Alléluia. Tenenin'le rangahy. Tenenin'le général ny vadiny. Rehanao tsara ozy izy ny tenin'ny filoham-pirenena. Atsahatra fivavahanareo io. Ajanony fivavahanareo io.
ajanony ny fivavahanareo ary tsy mahazo makany am-piangonana tsony ianao izy matsen'le madama zao no nitranga indray andro ozy le madama za ndray ozy izy anompony tompo foana ninonino nataonao Haleluya. ninonino nataonao anaraka an Jesosy haleluya Amen. tenen'le ranga général io ny vadiny ny alina niteny anao azay tofiriko amin'ny basy ianao rapitso raha mbola mivoaka ny trano milanja baiboly eo ihany tofiriko ianao fa efa tsy misangisangy ny fitondram-panjakana tonga ny apitso maraina an'iny lasa le madama ny omana ny sasy izy nanao dosy ny akanjo tsara de tarafiny le ranga eo ambadimbadika ao tarafiny le ranga général tsara zao ny ao atsain'le général mino fa tsy andeha hivavaka kosa io ka efa niraonako io fa mino fa tsy andeha hivavaka tsony io tapotapoka teo nyraisin'le madama amin'ny baiboly andeha hivavaka ndray izy haleluya Haleluya. ndraisin'le général nda mibasy oaizy ty ozy izy sady nataony teo fierifana tsy efa miteny oaizy ianao zao ny tenin'le madama raha tofirinao ady andeha ho any an-danitra Haleluya. fa raha tsy tofirinao andeha ho any am-piangonana Haleluya. ataovy haleluya Zay ataonao mety daholo zay ataonao mety daholo raha tofirinao andeha ho any an-danitra fa raha tsy tofirinao andeha ho aiza ozy izy Any am-piangonana. zany raha nabavy le tena mijoro misy aminareo reo voarahona ny vady misy anabavy ny teny tamiko teo natao batisa tamin'ny 26 teo izy nyroa ny vadiny nyroa ny vadiny izy natao batisa nyroa ny vadiny ary hatramin'izao ny vadiny mbola tsy napody azy nyresaka tamiko teo izy pastera mbola tsy napody any vadiko ozy amantsa zaza matahotra aleo izy tsy apody any ataovy haleloya mafy zany Haleluya. aleo izy tsy apody any ianao koa aza mandady lady any amin'ny any njary voany ianao rehefa mandady lady fa zao no izy raha lasena bavy aza mandeha sentiment zany be da be mihitsy ny vehivavy raha ona ny vadiny de mba hampafalifaly ny vadiny de iny fa tsy hivavaka manao zay sitrapony ny vadiny anao zay mahafinaritra ny vadiny de iny fa tsy hivavaka aza mandeha sentiment zay ataony ny vadinao apody anao izy tsara tsy apody anao izy Jesosy eo anilanao eo foana Amen. Jesosy tsy manary anao zany haleluya Ataovy mafy zany teako zany. zao fotsiny ny ampaherezako anao aza mifamaly aminy aza miady aminy de aza mifamaly aminy ahoana hoe Aza miady aza mifamaly aminy. aza mifanasavangy aminy kalma fotsiny ianao dinio ange zao zavatra resako aminao zao hoe ahita vehivavy oatra anao aizy izy Hita hoa. maro ange ny vehivavy am'izao fotoana zao ry havany misotro labera miteny ratsy maro ny vehivavy am'izao fotoana zao no mijangajanga mampirafy ny vadiny lamody maro ny vehivavy am'izao fotoana zao no misotro labera any anaty fahotana miady ary raha vao tsy mivavaka io olona io raha vao tsy maninona hoe Tsy mivavaka. ny olona raha vao tsy mivavaka ry havana ratsy toetra Zany. tsisy olona tsy mivavaka zany ka tsara toetra fa ny olona raha vao tsy mivavaka ratsy toetra na mahita vehivavy ary vadinao io ahita vehivavy ihany izy de anomboka ampitatsy kelikely izy de ozy izy hoe hafa ihany le taloka hafa ihany le mivavaka hafa ihany le mivavaka ataovy haleloya mafy Aza taitra fotsiny. raha lasana bavy na hoela na mainga na apody anao izy Zany. fa rehefa apody anao izy de zao any aminao ndray ny lakile rehefa apody anao ihany ianao ry dada de zao aloha miara mivavaka tsika Zay. fa tsy izy ny amolaka anao raha iverina anao fa apody anao tsy mahazo mivavaka tsony anao aloha ihany am'izao hoe raha izany ka aloha ihany am'izao zao amin'ny lamina hoe ataovy haleloya fa raha apody ahy ianao dady
dia tsika sainao miara mivavaka miara mitady Amen zany. raha resy lahatra am'izany ianao. Aza mandeha amin'ny fihetseham-po, aza mandeha amin'ny fihetseham-po. Zay voady no teneninao tanterao, teneniny onilanao zay voady ny teneninao tanterao. Zay voady ny teneninao dia tanterao. Amen sa tsy amen zany. Raha ny teny anao tamin'Andriamanitra, anao ny fahafolo-karena sy ny fanatitra tompo rehefa tahinao, hiara iasa aminao ary rehefa nitahinao, miandry anao any Andriamanitra, miandry anao Andriamanitra amin'ireny voadinao reny, miandry anao Andriamanitra amin'ireny voadinao reny. Tanteraka ao ve reny sa tsy tanteraka ao? Zany ny ampaherezako a, tsy haiko moa na zareo Tamatavy ao Fianaratsoa misaotra ny tompo fa araka ny teneko tao Tamatavy tamin'ny herin'ny androany, fara lasa aho ho any Frantsa dia mampita hafatrafatra faraparany. Alleluia. Nampianatra tao Tamatavy tamin'ny herin'ny androany momba n'izany atao fifamatorana amin'Andriamanitra zany, momba n'izany fifamatorana amin'Andriamanitra. Nampianatra momba ny fanatitra sy ny fahafolo-karena tao Tamatavy tamin'ny herin'ny androany. Misy fotoana mba ilaza zavatra kely aminareo mahakasika ny Tamatavy. Misy toerana anankiray zay ho Akiriry ao, tamin'ny talohan'ny Desambra, dia apahatelon'le trano ao angamba, apahatelon'le trano ao no nofainy, dia 10 millions ny ofany, 10 millions ny ofany. Amin'izao fotoana izao zany le trano ao efa le ngeza be mihitsy ny ampiasainao, Izy manontolo. izy ray manontolo. Niala tao le panneau balle, niala tao le panneau balle tao 30 millions zao ny ofan'le trano ao. Asifitehaka mafy zany. Alleluia. Ary misy fotoana pasteur Ertina tao anatin'ny 3 volana teo eo angamba na 4 bolana, 3 volana teo, za foana niantoka ny ofatrano zareo tao, nanampy ny ofatrano tao sy nandony caution ny ofatrano tao, tanao any amin'ny 150 millions tany angamba nalohako tao raha tsy diso aho. Mety ohatrina pasteur Famezatsony mety tena malala ny compte hatramin'ny Anoan'ny vidin'ny jiro sy ny zavatra natao tao anatin'ny 3 volana, faravakely ny eo amin'ny 150 millions no ndraiky lidina tao Tamatavy tao. Ataovy alleluia zany. 150 millions. Misy fotoana tamin'ireo le nanofatrano 10 millions tao a, saika tsy voalohany zany hoe nofatrano zao nefa efa lasa 30 millions. Ohatrina hoe 30 millions. ohatrina hoe 30 millions. ilaza secret kely aminareo raha lasina bavy. Misy fotoantsika ary za misaotra ny tompo fa andeha ho any Frantsa rapitso. Ataovy alleluia. Nandritry n'izay 10 taona zay a, io manko misy programme ny tompo daholo io fotoana io a. Iverenako aminareo kely ny tantarako fa ny tantarako zany somary mba misy tantara mahafinaritra ihany a. Tsy haiko mihitsy le tena planin'ny tompo fa hoy aho hoe tsy tonga ho azy. Ny anarako Randriary Malalahery Tina Davidson, sady misy hery ao zany, force zany a. Misy hoe Tina Amour zany a, misy hoe Davidson, Davida kely zany a. Taovy alleluia vavy zany. Eloy! Rehefa makany andafy zao ny alalan'ny vazahana angamba zao dia pasteur Davidson satria zay mora teneniny. Fa hery Tina zany sarotra amin'zareo manona zany hery Tina zany a. Misy hery ao, mitsina hoe? Yes. Rehefa manao anaran-janaka ry ray aman-dreny a, jerevo tsara ny anaran-janaka. Aza atao an'izany Boto Victor zany anaran-janaka. Raha mety aza dia atao an'izany. Misy anarana olona ataony hoe raha manahirana ny anarana. Tsy dia tsara reny anaran'ireny. Reny hoe tsy haiko hoe misy anaranarana olona raha be fahasahiranana, raha izy koa le hoe inona daholo le anaranarana ohatrany hoe raha tsy mandresy, ohatrany hoe saika tsy azo zany dia aza dia atao anaranarana.
fa dinio tsara le anarana zany hery zany anisan'ny tena hoe za aloha resy lahatra mahatonga atsika manana hery foana hatramin'ny androany ary Hallelujah. mbola matanjaka ninina zavatra tre ataovy aleloia Hallelujah. hery tiana zany angamba mahatonga atsika ohatra mbabe fitiavana ihany Amen. sa hoana fijerina sady olona ratsy toetra hoe fijerinareo ne sa mbabe fitiavana ihany Fitiava. tra mba manana fitiavana ihany a iny le hoe tiana iny alleloia Alléluia. de le farany hoe Davidson iny moa le Davidson fa de zao taranakry Davida kely Alléluia. ataovy alleloia Tsy manaiky raha tsy mandresy. de ienoy zao raha zaiko aminareo zao sady amaraparana ny toroteny a sady amaraparana ny toroteny a tamin'ny 1973 any teraka 73 tamin'ny 1983 6 février 1983 zany hoe folo taona tamin'izay firy hoe Folo taona. no nandray an Jesosy izay namonjeny ny tompony akonanay teo ny namonjen'Andriamanitra amin'ny fianakavianay za folo taona 1983 le misy ny 3 io tiako atongavana aminao 1993 aho nisy adiny lalo roapolo taona ndray tamin'izay nandalo voadiko avana be mihitsy ny fianam-pianakavianay zao ny voady nataoko tamin'izay ary za tena tsy miverina tamin'izay voady zay fa nitaterahako hatramin'ny farany raha mivao a Jesosy ty problème amin'ny fianakavianay ty problème na fahantrano blocage arabola fahambaraka tadidiko tsara tamin'izay roapolo taona tsy manana afa-tsy pataloha anankiray a de lobaka ray de rehefa potiky iny lobaka iny a simba le vozina akanjo ato le rovitra de didiny mamanay amin'ny lamina iny le rovitra iny didina le vozina akanjo de avadiky atao ina hoe Avadika andray. de iny ray zairina amin'ny tanana de mbo ohatrany hoe mba tsy tazana le rovitra Tany mbo vaovao andray. ohatrany hoe mba vaovao ndray zao ny voady nataoko tamin'ny 1993 anao pasteur Jesosy raha mivady olany ty ataovy alleloia mafy za Alléluia. tamin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina nivahany Jesosy le problème hatramin'ny androany tazoniko ny voady rehetrarehetra Ataovy alléluia mafy zany. Alléluia. roapolo taona tamin'izay alleloia 2003 telopolo taona ndray a tamin'izay nanangana ny vaony oloko tany Tamatavy roapolo taona amin'ity taona ity zao vaony oloko atsivy tehaka mafy zay Alléluia. 2003 firy hoe 2003. 2003 2013 2013 nidoboka tany Amponja tany Antamora amin'ny resaka fivavahany ty ihany resaka iny hoe Fivavahana. fa tany no anisan'ny namangin'Andriamanitra fa hoarinan'ny fivoahana eto Amponja eto izy fifohazam-pana lehibe eto Madagasikara io 2013 io nanaovantsika fitoriana lehibe voalohany teo amin'ny collision de Madagasikara Alléluia. ataovy alleluia Alléluia. efapolo taona tamin'izay firy ndray hoe Efapolo taona tamin'izay. isaky ny folo taona tiny misy zavatra mahavariny 2023 tsika zao Ha. ozy ny tompo tsy mijanona eto Madagasikara tsony ianao omeko ny visa Asite kalana o alléluia mafy. meko ny visa iteten'izao tontolo zao am'izay ianao tonga Alléluia. tovy alleluia Alléluia. dimapolo taona zao am'ty 2023 ty isaky ny firy taona zany Folo taona. isaky ny folo taona tsy mijanona eto tsony de zao ny zavatra nitranga tamin'ny 2019 a ny ezaka ho any amin'ny France iny telo nangataka visa fa tsy lasa 2000 firy hoe 2019. 2019 satria ozy izy ny tompo hoe mbola Tsy feno fa. mbola tsy fotoana Andriamanitra tsy mandeha sentiment zany a tsy mandeha fihetsepo zany na miatra-panontaniana mihitsy a fa naninona ary any tsy lasa 2019
intelo nanao viza fa tsy nalasa tsy lasa ny vola fotsiny veritany fantatr'Andriamanitra mbola tsy fotoana raha ndry ary malala ianao any amin'ny 2023 any fotoana an'Andriamanitra sy programme an'Andriamanitra ataovy alleluia mafy sa Alléluia. teneniny eo anilanao manana programme mahakasika amin'ny fiainanao Andriamanitra Manana programma matotra mahakasika amin'ny fiainanao Andriamanitra. gauche droite tenenina amin'izay manana programme amin'ny fiainanao Andriamanitra Zay mihitsy. Todio koa ny ao manana fotoanany aminao Andriamanitra Zany mihitsy. ataovy alleluia mafy zany Sika rehetra io eno zao mety inefatra nanala baka ianao mbola tsy afaka aza malahelo am'izay baka kely ato misy planin'Andriamanitra tsy takatry ny saina ho anao Zany. raha tena mpanompon'Andriamanitra ianao ny fiainanao tsy miankina amin'ny baka zany raha latsena baka Amen. ny fiainanao tsy miankina amin'ny baka manana ny fotoanany aminao Andriamanitra raha efa intelo saika natao mariage ianao impiry hoe Inte. tsy nety vita manana ny fotoanany aminao Andriamanitra ary ny fotoanan'Andriamanitra dia le zay tsara indrindra no omen'Andriamanitra anao Alléluia mafy. zay tsara indrindra no ataon'Andriamanitra Amen eo zany. amen Amen. misy fotoana manko tsika riavana eno tsara zao mahery mivavaka mahery manompo ny tompo kanefa zao misy zavatra tsy araky ny eritreretinao mitranga eo misy inona hoe Tsy araky ny dia aza manamelo teny aza mametsiny an'Andriamanitra zara tamin'ny 2019 tsy lasa ny saotra an'Andriamanitra ary tsy tao an-tsaiko kory hoe amin'ny 2023 andeha tsy tao an-tsaiko zany misaotra anao atompo fa manana amin'ny planiny ianao inona tokoa ny zavatra nitranga 2020 niditra ny covid 2021 mbola tao anaty covid 2022 tsisy paiky za tsy nieritreritra hoe 2023 ny aingy ty 2023 ty rehefa saika tsy andeha fa ozony tompo zao le fotoana zao le fotoana ataovy alleluia Alléluia. inona ny tiako atongavana ianonareo tsara tsy misy an'izany ry havany zany hoe mandresy ianao nefa tsy mandalo ady tsisy an'izany hoe hiakatrakatra ianao hitafy voninahitra nefa tsy nandalo olana sy fahafahambaraka zao ny tantarany Davida zao ny tantarany Davida niady Davida tamin'ny liona sy mibera niady tamin'iny izy hoe Liona sy bera. niady tamin'ny liona sy mibera izy tany anaty ala rehefa niandro ondry ny rainy niandro ombo ny rainy tany izy dia liona sy mibera niady tamin'ny tany fantatry ny olona izy sa tsy fantatry ny olona Tsy de fantatra. tsisy fantatry isy nahalala azy any anaty ala any ny alalan'ny olona azy dia le boay kely mpiandro omby le boay kely mpiandro ondry le mpiteny kabosy zay ny alalan'ny olona azy Zay ny hitan'ny olona. zay no hitan'ny olona tsisy nalalany Davida fa rehefa manomboka anandratra anao amin'izay Andriamanitra anandratra anao Andriamanitra dia mila mitady any Goliata amin'izay ianao Alléluia. fa amin'ny alalan'ny Goliata no anandratan'Andriamanitra anao raha latsena bavy Alléluia. oya hoe amin'ny alalan'ny Goliata no anandratan'Andriamanitra anao Ila fantatry ny olona fa mpiady anao manomboka eo. Alléluia. teneniny eo anilanao amin'ny alalan'ny Goliata no anandratan'Andriamanitra anao hoe Amin'ny alalan'ny Goliata ny anandratan'Andriamanitra anao. alleluia amin'ny alalan'ny Goliata be da be ny mpino mandeha sentiment mandeha tsetsepo ka mandositra ady tsy te anatika ady tsy misy an'izany zanak'Andriamanitra mpandresy zany ka tsy mandalo Ady. tsy mandalo ady fa ny ady tsy natao andosirana fa natao atrehana satria io adinao io no apakaran'Andriamanitra anao ambonimbonitra Amen. io no apakaran'Andriamanitra anao ambonimbonitra Zany mihitsy. raha mbola tsy nahitany Goliata anao ianao te davo izy fa ao ambadiky Goliata ny fisandratanao raha lasena ba Zay mihitsy. Hiatika Goliata to. zany ny ampaherezako an'ny olona tia fianaratsoa
nareo aty fianaratsoma ndray nitoroteny, nareo aty tamatavina ndray nitoroteny. Teo aloha nareo niatrika hofatrano 10 millions, zao nareo miatrika 30 millions. Io 30 millions iny Goliath anao io. Iny Goliath. Fa ao ambadika io no hitahin'Andriamanitra an-tsengonana ao ambadika io. Amen. Ataovy amenina mafy zany. Amen zany. Ao ambadika Goliath ny fisandratanao. Tsisy nahalala ny Davida, tsisy nahafantatra ny Davida, fa i Goliath tamin'ny alalan'ny Goliath ny nahalalana an'izy. Davida teo vao fantatra izy. Indraindray mako zany ny zavatra misy. Pasteur Ertina zao tsy any Tamatavy tsony rehefa andeha ho any an-dafy, tsy any Fianarantsoa. So de mety hatramin'ny Pasteur Ertina amin'ny hofatranao. Iny Goliath anao io. Iny Goliath anao. Taovy alleluia zany. Alleluia. Atrehanareo io. Mila mivonona tsika hiatrika ny Goliath io. Ao ambadika io no hitahin'Andriamanitra anao. Za zao lazaiko anareo. Liona sy miberako ny aty teto Antananarivo teto. Teto Madagasikara. Za ndeha ho any Europa io, hiatrika ny Goliath akao. Alleluia. Hatramin'izay teto Madagasikara mifantatra. Ataovy alleluia. Alleluia. Mino ianao zao lazaiko zao ary zany ny any finoko e. Isy olona voan'ny kansera be da be ao Frantsa ao, hosotanin'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka. Amen. Misy antikristo aty reo olona tsy minao n'Andriamanitra reo, tsy mahita tory amin'ny alina, tonga antsika metrahana tanany regny, anomboka izy fahazakana izy fanapahana. Ahita fanapahana regny. Izy vazaha maro very hevitra. Ataovy alleluia zay. Alleluia. Hatramin'izay ny fantatra tany Frantsa, tery Bampé. Bampé. Za moa tsy mahay an'ireny, tsy haiko reny. Dia izy akory le malazalaza reny ry Messi. Sir Cristiano tamin'izay reny ny fantatra. Tsika mila miditra amin'ny Goliath atsika eo, tsika rahalasana baby malala. Ao ambadika io dia fantatry olona zany hoe zany vaony io ko libéré mon peuple zany, zany manafaka izany. Alléluia ma fille. Ataovy mafonitehaka ho an'i Jesosy. Eno zao lazaiko zao amaranako ny toriteny. Tsy maintsy mandalo ady ianao. Ahoana hoe azafady? Tsy maintsy mandalo ady. Tsy misy an'izany zanak'Andriamanitra zany ka tsy mandalo ady ka misandrasandratra foana. Mila malala ny sitrapon'Andriamanitra. Jesosy dia nahalala fa tsy maintsy ho vonoina Jesosy aromboana amin'ny hazo fijaliana. Tsy maintsy atao inona hoe? Vonoina aromboana amin'ny hazo fijaliana. Tsy maintsy ho vonoina andatsaka ny rano omboana amin'ny hazo fijaliana. Zay ny fanapahan-kevitr'Andriamanitra. Raha tsy misy raha latsaka, tsy misy famelan-keloka. tsy misy famelan-keloka. Anontany anareo aho, raha tsy nomboana teo ambony hazo fijaliana Jesosy, ary raha tsy maty izy, nisy famonjena ho an'izao tontolo zao sa tsy nisy? Tsy nisy. Nisy famonjena ho anao sa tsy nisy? Tsy nisy. Voavonjy ianao sa tsy voavonjy? Tsy voavonjy. Halleluia. Fa anontany anao ary anefa, raha nalefa teto zao Jesosy, io Jesosy io mitsangana eto izy, dia ozy izy Pilato, ry vaony oloko, io ny Jesosy nareo, vonoy izy dia omboy amin'ny hazo fijaliana. Amono ianao sa tsy amono? Tsy sa. Zay le fihetsem-po zay, zay le fihetsem-po. Za tsy amono an Jesosy zany ah. Nefa raha tsy maty izy, tsisy famonjena. tsisy famonjena. Inona ny tiako atongavana amin'izany resaka izany? Ny tiako atongavana dia zao, dinio foana ny sitrapon'Andriamanitra. Fa aza diso mandeha amina sentiment foana, aza diso mandeha amina fihetsem-po foana. Raha isika zao no nasaina namono an Jesosy, iza ny amono azy eo?
Tsy vita ny afera. Tsy vita ny afera. Nefa ny programan'Andriamanitra tsy maintsy atao inona izy? Tsy maintsy vonoana izy. Tsy maintsy vonoana izy. Ary eo amin'Andriamanitra na mafy azy, na mafy azy. Mora tamin'Andriamanitra sa sarotra tamin'ny sa mafy taminy zany hoe amono zana zany. Mafy tamin'Andriamanitra zany. Kanefa Andriamanitra tsy mandeha fihetseham-po. Andriamanitra tsy mandeha fihetseham-po. Noho izany ny zavatra tiako tenenina amintsika ara-lahy sy anabavy dia izao. Manaraka an' Jesosy tsy voatery ho zavatra mora. Mandalo ady. Fa na ao anaty ady ary ianao, na ao anaty ady ary ianao, andao hiroso foana. Ao ambadiky ny firosonao, miditra tsehatra Andriamanitra. Ny olana amintsika raha vao mandalo ady dia izao, akaina kely aloha, hipetrapetraka aloha, atoritory aloha. Rehefa avy eo tsika hivavaka, amarana ny toriteny. Raha tena tapa-kevitra ianao, dia tapao ny hevitra ao androany. Rehefa tena ny tenena hoe an'olo tena ho an'i Jesosy, atolotra anao Jesosy ny fiainako rehetra, dia dinio tsara tena ny fiainanao rehetrarehetra mihitsy ve natolonao an'ny tompo. Sa mbola misy apahany, apahany any amin'ny adalana. Ozy izy le fitenitsika hoe rehefa any amin'ny inona moa dia inona, dia rehefa any amin'ny inona dia inona le fiteny izy iny moa. Misy fitenitsika ohatry mihitsy, ohatra ny tanalahy mahay miova loko. Androany ianao anapa-kevitra, rehefa tena hoe an'olo tena ho an'i Jesosy dia izao ihany. Tena zay rehetrarehetra momba ana Jesosy, na ny fotoanako, na ny asako, na ny akohonako, na ny volako, dia omeko anao. Be da be mipinitratra an'ity problème ity. Na n'olo tena ho an'i Jesosy dia ny vatany ihany ny man'olo tena ho an'i Jesosy. Ny asasany ny tanany ihany le manandra-tanany iny ihany. Ny asasany ny fotoanany ihany. Ny asasany hira fiderana ihany. Betsaka mipino. Rehefa ny amin'le mararirary azy dia tsy azonao hidirana ity Jesosy. Indrindraindrindra ny resa-bola zany. Any be da be mipino tena tsy mazaka an'io. Raha ho an'olo tena ho an'i Jesosy hira tsy maninona pastera. Raha andohalika tsy maninona. Fa raha ato amin'le vola koa ato ny kitikitihana, iny ihany ny tsy azon'i Jesosy hidirana iny. Maro amintsika pino manerana ny Madagasikara ny tratran'izany olana izany, ny tratran'izany problème zany. Reto ihany Jesosy ny tena hidiranao. Mila mamaly vavaka ato ianao, fa ato tsy azonao hidirana, ato tsy azonao kitikitihana mihitsy ny fitatanako vola Jesosy. Azana kitikitihanao io fa zao ihany, zay ihany no mitatana ny vola io. Be da be pastera tratran'izany problème zany. Vadina pastera tratran'izany olana zany. Pinotsotra tratran'izany olana zany. Avelao Jesosy hitatana. Taovy amen. Amen. Rehefa velanao hitatana izy dia avelao hitatana. Hitatana ny mombanao rehetrarehetra. Amen. Hitatana ny fiainanao rehetrarehetra. Zay ny ampaherezako anareo rehetrarehetra manerana amin'ny Madagasikara. Ny fiangonana rehetrarehetra manerana amin'ny Madagasikara. Ny fiangonana tompoko mila mpitoro-teny. Tenenao zay ny eo nilanao. Ny fiangonana mila mpitoro-teny. Fiangonana mila mpitoro-teny. Ny fiangonana mila mpanao délivrance. Ny fiangonana mila intercession. Fiangonana mila chorale. Ataovy amen. Amen. Mila chorale. Fiangonana mila mpitendry zava-maneno. Ny fiangonana mila dekona. Ny fiangonana mila mpiara-miasa ara-bola. Amen. Ny fiangonana misy zavatra be da be ilaina atao anatin'ny fiangonana. Mila fitaovana.
be da be amina pino mivata tena ny any tonga am-piangonana raha mba kitiana ny fitaovany dia tsy manome izy zany ny ampahirezako antsika pino ty ambany vohatra ty raha manana moto ianao ka azo mipastera indramy manaovana ny asa raha manana bisikileta ianao ampindrama amin'ny pastera anaovany any asa misy olana dia bisikileta ara tsy afony moto tsy afony raha manana bafle ianao ohatrany atero am-piangonana entina hitoriana filazantsara zany ny ampahirezako any pino rehetra zay anananao amin'izao andro faran'izao aza mandeha amin'ny fihetsepo raisy ny fanapa-kevitra rehefa na hoe nan'olo tena ho an' Jesosy ianao atoloro anazy azonao atolotra raha manana tomobile ianao azo ampiasaina amin'ny asan'Andriamanitra teneniny pastera anao io pastera ny tomobile raha misy ilaina amin'ny asan'ny tompo dia teneno ataovy amen zany zany angera lasaina bavy malala za dia misaotra an'Andriamanitra fa nikarakara ny vizako nakany France io za moa le mikarakara taratasy io tsy tena avanana loatra misy député atao amintsika ato izy niara-ny asa amin'ny fikarakarana an'izany ataovy alleluia nakany amin'ny consulat zay niona tamin'ny consul de France alleluia izy nitondra anatany misy rahalahy mpiasa atao amintsika ato amina organisme international izy nanampy amin'ny fikarakarana ny dossier rehetrarehetra misy rahalahy pasteur atao amintsika ato izy nanampany miazakazaka ny fandray any an-dafy aminakany certificat d'hébergement misy pasteur vitivita atao amintsika ato karakara ary tsy azoko ny visa raha tsy nisy andreo mpiara-miasa reo be da be ny rahalahintsika sainabavitsika any France any Allemagne maro am'zareo reo moa amin'ny latsinainy no avy hitsenana any amin'ny aéroport any isaorana manokana alleluia nanao ny ainy tsy ho zavatra mitondra mambavaka andreo manalina ny tomba andra mambavaka andreo manalina reo ny fametanana amin'ny atongavako any tena ny vavaka mafy zareo ny Allemagne zareo France ny amin'ny atongavana pasteur Gilbert nyresaka tamiko malerivo za pasteur izy tamin'le fikarakarana ny ty ino izy ty vizanao ty voatsofoka atao amin'ny TLS izy le taratasy rehetrarehetra lasa niakatra ny tendrombohatra nda rafa niorana teny ao izy kotsa niorana fa zao ny vavaka nataoko Jesosy eo tsy maintsy lasy pasteur tsy maintsy lasy pasteur alleluia alleluia ao anatin'ny asan'Andriamanitra riavana tsy mandeha io raha tsy misy fiaraha-miasa teneniny eo anilanao tsy mandeha io raha tsisy fiaraha-miasa tsy mandeha io raha tsisy fiaraha-miasa ianao nilaza nan'olo tena ho an'i Jesosy io inona moa zany ty le fanolora-tena nataonao ty inony le manao amainina sy aleloha sy le mihirahira eto ve sa inony zany manolo teny zany dia zao misy zavatra ataonao atam-piangonana ato misy anjara ndraikitrao atam-piangonana ataovy amainina mafimafy azafady fa tyrefitra nanjara fanompona tsy hoe mihirahira eto fotsiny dia manangatanana dia mandoalika dia atao délivrance non misy anjara fanomponao oviny ianao vita batisa oviny ianao nanolo tena dia ianao le manolo teny io zany dia ahoana inona mba zavatra vitanao ato iny za miantso anao riavana ny fanomponan'Andriamanitra tsy fihetsepo tsy le manandra tanana topa fantatrany amige tsy sentiment ohatry zany anjara mitomany miara-miasa manao zay azo atao amin'ny asan'Andriamanitra Jesosy efa ho avy ataovy alleluia miazakazaka fanomponan'ny tompo zany le hoe nanolo teny tsy manao ohatra amin'ny Petera fa manao ohatra ny John na mafy aza ka niatra manaina nanaraka an' Jesosy hatramin'ny farany ataovy alleluia mafy zany androany dinio ny fanolora-tenanao za miantso anao aza mijanona amin'io fanolora-tena sadasada io e
aza mijanona amin'ny fanoloran-tena sadasada ny fotoananao ilainy Jesosy. Ry tanora malala, ny fatanoranao ilainy Jesosy. Ny fatanoranao ilainy Jesosy. Rahalahy sy anabavy, ny fahaizanao, ny trakefanao. Raha misy ankizy vavy tsara tareto, ilainy Jesosy io atsara tarehanao io. Zany ngedy miteny anareo tovavy, entinao idina moa io atsara tarehanao io rahalahy, ranabavy. Mbadin'io daholo ange. Rehefa mitangina roplanina ianao, any anaty roplanina, misy vehivavy any atao hoe hôtesse de l'air. Antanina anareo ato. Ahoana ny endriky ireny vehivavy ireny le amin'le atontono sa le amin'le tsara? Amin'le tsara sa amin'le atontono le tsara. Jereo daholo any amin'ireny le magasin ireny, le mampiditra client reny, na le secrétaire mandray vola kely reny, amin'le manahoana ny ankizy vavy? Amin'le voafantany. Amin'le voafantany. Ndana makany amin'ny sono, dia jereo vao mipiasa ny sono. Ranabavy, raha io atsara tarehanao kely io no mandray olona ery amin'ny arabe ery, tsikitsiky tsara. Alleluia. Ataovy alleluia mafy zany. Mety zany. Mbola mandray piasa ato amin'ny Jesosy. Io ianao fa misitrika, ianao fa mienatra. Za tsara tare kely ty ve dia anao groupe d'accueil ery, fa hoentinao amin'inona ny atsara tare kely nao, hoentina amin'inona? Entina any amin'ny adalana. Rahalahy, ianao lava ranjanana tsara io. Jereo daholo any an'ireny labotika matanjaka ireny, orinasa matanjaka ireny, misy sécurité eny. Misy inona hoe? Sécurité. Eto akory tsy hoe iambony eto ianao, fa Jehovah no manodidina an'ity tanàna ity. Jehovah miambony eto, ataovy amaininy zany. Alleluia. Fa na izany naty zany rahalahy, raha vao mijidinao fotsiny ianao miaraka amin'ny costard somary bleu marine, teny aminao avy tonga dia vohitan'ny olona ianao dia oziny olona hoe ay ve misy olona vavety be ohatry tokoa le mivavaka aty amin'ny sekte. Alleluia. Ataovy alleluia mafy zany. Isy olona vao mitsangana ianao dia ho resy lahatra, ataovy alleluia. Alleluia. Ampiasao rahalahy ny angezanao. Tsy entina aminona olona na aminona vorona. Amen. Na aminona lolo. Ataovy alleluia mafy zany. Ampiasao ny angezanao. Mitsidinao ianao dia vao mahitanao ny olona dia oziny ao an-tsain'ny olona hoe olona ohatry tony aza mila an'i Jesosy. Maika veve zay mahay tsy hakanto tony. Alleluia. Amen. Teneniny eo nilanao rahalahy, ilaina ny angezanao e. Ilaina ny alavanao sy ny angezanao e. Voara herinao ve zany toriteny zany? Izy ny tena vonan'olo tena ho an'i Jesosy. Izy ny tena vonan'olo tena. Lazao hoe Tsy vonana fanoloran-tena. Jesosy. Alleluia. Vahaony oloko, vahaony oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko. Nandeha tantety izy mba asitra.